fahafaham-po. Ety Jobily manandaza tena masina tokoa. Andro ray izay manambara ireo zava-bita teo aloha. Taona maro ny fanimby, taony ratsy, taony soa, ireo mamy sy mangidy dia nozotrona avokoa. Ny fikeretana ny mafy no ny tera-boka-tsoa, fa ny fahasoavan'indro mirotsaka eo an-tampondoha. Fa izao Jobily izao no endry tombo-kase, manamarika fenao tena vita be dia be. Tsy mitrahatra eo anefa fa mbola maro ny akinasa, mbola misy tsy voaefa, mbola betsaka ny asa. Kotoiso izany ty fa ny sikim-ponitrao no anovy ireo nani ho tonga olo mba ho vao. Ko aza miamboa didy raiso ny apingy anao, fa ny tompo no manendy mandidy anao tsotro izao. Handrodana ilay satana anongotroda mba ho lao, anoroty ty fanjakana ambole tena vaovao. Fa ny tompo be fity momba anao tsy mitsahatra, ka efa miandry anao ary ilay satrom-boninahitra. Ko mahereza pastera hoy reto zanakao, fa io inenestera ifampitatana aminao. Ho an'Andriamanitra irery ny voninahitra.